Sary ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny komisera sentraly lapasambazany Jolay misa efatra izay isan'ireo valilahy nanendaka ny mpianatra oniversite Andrainjato ny 28 Jolay lasa teo. Avy nirava-ny anitra tokony tamin'ny fitora sasany hariva ny talata ny 28 Jolay teo no nanendahan'ireo Jolay misa valo miaraka amin'ny antsan'ireo mpianatra teo amin'ny fokontanin'ny vory ary lasa nyty farany avokoa ny findahin'izy ireo raha ny fanazavana. Nampandre ny mpitandro ny filaminana vetrany ireo mpianatra ny andro ny oniany ka izao natrarina nyreto efa day ireto ary fantatra fa efa misy mpamerikelika amin'izy ireo ary efa intelona hiditra-ponjavonjy maika hoy ny komisera nampasambazaha. Ireo manao fanamina sivily dia tratra andron'io ihany ity i jambadista antsoina hoe indaty 25 taona izy io. Niaraka tamin'izay koa i rasolo mandimby François 28 taona, niaraka taminy koa zany zay anisany nandray anjara tamin'io fanendahana io. Nisamborona moa izy ireo de tsy maintsy natao famotorana aty amin'ny commissariat de police ary de niaiky ny zavatra nataondreo ary azo teny ampelatananjareo moa ilay telefona dia naverina amin'ny tompony. Ity ndaty ity koa de mbola nahitana karapanono zay hitanareo etya karapanono zay tsy misoratra amin'ny anarany fa ny sarony kosa de niaraka tamin'izay ihany koa natrarina nyity tovolahy ity teny amin'ny fokontanin'ny Beravina izay isan'ireo mpandrahona olona amin'ny finday ity farany hoe raha tsy manome vola azy de finoany ho faty. Anisany nandray anjara tamin'ny fanolanana ary nafaty an'ilay mpampianatra tamin'ny taona 28 sy arivo ihany koa ity tovolahy ity hoy ny fanazavana. Ireo olona nitarainareo dia nahazo fandrahonana ho faty en telefona raha toa ka tsy manome vola roa tapitrisa ariary ny anankiray, dimy tapitrisa ariary koa ny anankiray. Natao moa ny velampandroka rehetra satria raha natao ny requisition de somary elaela ihany. Nampiasaina moa reto unité d'intervention zay manao fanampiana tsy manao fanamiana reto a ary dia tamin'io fahatelopolo ny volana io ihany zany hoe omaly dia tratra teo Beravina ity antsoina hoe Andry zany. Manentana ny tsirairay hatrany izy mba samy ho maily fa efa miapetsaka ny mpisoloky eto tapitanana ny Fianarantsoa ka tokony hampandre ny mpitandro ny filaminana avy hatrany izay hiarana izany mba hahafahana mamongotra ny mpanao ratsy. Firevitra tanteraka ireo fianakavian'ny mpiasa eto anivon'ny orinasa mpanjakana Koromita Malagasy Aubreville manoloana ny olana atrehan'ity orinasa mpanjakana ity. Fito volana zao no tsy nandraika rambo ireo mpiasa koa niteraka fijaliana ho azy ireo indrindra ao anatin'izao famena ara-pahasalamana izao. Manao antso avy amin'ny vadin'ny filoha sy ny ministry ny mponina ireto renim-pianakaviana ireto mba hanampy azy ireo ao anatin'izao fotoatsarotra lalovana izao. Vonina ny anaraka izay lamina petraka ny fitondram-panjakana ihany koa izy ireo raha ny fanazavana. Dia miangavy sy mitalao aminareo sanambaratonga mahefa indrindra fa ianao raha matoa vadin'ny filoha izay reny malagasy rehetra sy ianao raha matoa ministry ny mponina izay mpiany fianakaviana mba hanome fanampinanay nandritra ny fito volana ny mpiasa ny tsy nandraika rama potika tanteraka ny fiainanay resy tanteraka izahay tsy hitana intsony ny tany aleha indritra n'izany fotoana izany dia nisy fioara-pefy tamin'ny fihetsika sy fitentsy voahevitra nataon'ny olom-bitsy ka aza ireny no jerena fa izahay maronisa izahay manantena sy matokyny fitondram-panjakana misy amin'izao fotoana izao. Nao mafisan'ireto vadin'ny mpiasa ny Koromita Malagasy eto Breville ireto ihany koa fa efa tapitra namidy ny entana tao ny tokantrano. Tena efa miaina mivaninandro sarotra tokoa izay tena mijaly izahay tompoko. Efa lafo daholo ny entana rehetra ato an-trano ao an-tranonay. Efa tsy misy zavatra amidy intsony izahay dia tsy misy hohanina intsony. Tsy afaka maninona, tsy afaka maninona intsony fa efa tena resy tanteraka tompoko. Mananjanaka mianatra any ivelany izahay. Any Antananarivo, any Tamatavy, any faritra maro samihafa tsisy vola matsiana endreny zaza reny tsony satria ny fanaka ao an-trano efa namidy hividianana sakafo efa lany tanteraka na ny ekolazy na nofatrano efa tsy misy tsony salany zaza nariana reny zaza reny any amin'ny toerana misy anazy. Mangataka fanampiana re zay e mamindra fo tsarovy ty kroma ity aty Breville ty renim-pianakaviana mijaly zahay matsapa marary mihitsy e tsy hitanay tsony ny tany aleha manantena anareo fitondram-panjakana izay mahefa ny zavatra rehetra. Tsy mbola nahitana olona voan'ny aretina coronavirus
na aina eto amin'ny commune ambanivohitra ny Ambohidy Antandroroa Tomasina Faro ranambara ny mpitsabo tompondraikitra ny CSPD eto Ambohidy Antandroroa commune Ambohidy Antandroroa izay 20 km miala ny Tomasina voalohany manamorona ny lakandranon'ny mpangalana no misy azy tsy mbola misy fanafody hitsabona ny COVID-19 eto amin'ny toeram-pitsabona fa tsy maintsy alefa teto Masin'ireo olona izay ahina fa mitondra ny aretina raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra ny fametrana meloha ireo pekady isoroana ny aretina sy fanentarana isan-karazany no antony tsy mbola natafiditra ny valin'aretina eto amin'ny kommune any Ambohidy Antandroroa raha ny fanazavany mahatompon'andraikitra anay amin'nyity CSPD Ambohidy Antandroroa ty hatramin'ny ny tonga avy nivalana aretina taty Madagasikara mbola tsisy signe na aiazay tamin'ny Ambohidy Antandroroa tetra amin'izao fa zotoan'olona magnatona CSB de mazoto tegna mazoto zareo na de akeo zany le valina aretina satria zahay efa magnentagna raha vao misy tranga na raha de afaka magnatona tobi-pahasalamana zany raha misy olona hoe ahina zany mareky de inona fipetra raisinare raha vao misy ahina tonga de jerena zany le olona de le contact ananjy taizataiza de raha vao tegna hitanay fa tegna mafeno fepetra de magnantso le tompon'andraikitra na magnandefa ananjy agny tamatavy na hoe magnano confinement le ohatra le olo haihigna fagnafody zany mbola ty efa misy tsisy fagnafody zay le problème raha ohatra misy olo haihigna na hoe ohatra misy voa tsisy fagnafody tsisy fizaragna fevo tsisy amin'ny resaka COVID zany amin'ny aty tegna tsy haiko e tsy nefa tamatavy deux akaiky tamatavy un tsisy ohatra le tosika fameno nefa le olo mihiboka mitovy amin'ny tamatavy amin'ny ville foagna tsy afaka mivezivezy kasibosy tsisy fa le olo ndraiky magnaraka magnatao kasibosy fa le kasibosy zany tsy ampy e ataoko ohatra olo efatra zareo tragno raiky mety raika foagna kasibosinare na roa aretina tazo sy aretikibo kosa no matetika mahazo ireo olona eto amin'ny kommune Ambohidy Antandroroa ny tsy fisian'ny famendrana fanafody intsony ho an'ny amoka no antony mampirongatra ny atazo raha ny fanazavana tonga le pali mirongatra amin'izao baka valina moka de amin'izao valina moka taminay taloha zany nisy pida zay le mamendraka regny zany de roa taona tato sisy le mamendraka de famendragna iny zany no tegna hitako marongotra le amoka de raha vao tsisy famendragna de marongotra amin'izay le amoka de le olona koa tsy de matandrigna karaza ahoana fazotoan'olona magnantona toeram-pitsaboana aminarety raha fazotoan'olona magnantona CSB de mazoto tegna mazoto zareo na de akeo zany le valina aretina misetra olana kosa nefa ny CSPD eto amin'ny kommune Ambohidy Antandroroa fa tsy misy jiro izy ireo ka amin'ny alalan'ny labozia no ampiasain'izy ireo amin'ny alina rehefa mampiteraka tegna olana sedrany amin'ny CSPD amin'ny resaka jiro tsisy jiro zay efa ho taogna raika mpanonaina ratra de tsy mandeha rehefa mampiteraka zay de amin'ny jiro fô jiro na labozia na lampy tôtra telefôny na atao lampy misokatra foagna zay misy garde isan'andro tonga nijery fotiny ny zava-misy teto amin'ny CSPD ny kommune Ambohidy Antandroa ny tompon'andraikitra ny fahasalamana ato anatin'ny faritra antsinanana sy ny CRCO antsinanana izay notarihan'ny governoran'ny faritra andriamatoa Rafidson Resara Theodore tamin'ny alakamisy lasa teo efa tonga any amin'ny faritry sofiany valanaretina COVID-19 anisan'ireo distrik ahitana olona voamarina favoan'ny coronavirus ao amin'ny distrika ny Mandritsara olona efatra treto no voamarina fa mitondra ny tsimokaretina any amin'n'ity distrika ity manoloa ny otrangy io nidina hifotin'ny ministry ndrandram-bahiny sady ministra mpiany faritra sofia nijery ny zava-misy nitondra fanampiana maro avy amin'ny fitondram-panjakana iadiana sy tsabona amin'ny tsimokaretina io ihany koa ny ministry ny rarambahiny anatina tongavana eto Mandritsara moa zany de hijery fotiny ny fianaky ny valana retinety sy ny fepetra ny raisiny fitondram-panjakana etatoerany ary koa mitondra ny fankahirezana sy ny fanampiana avy amin'ny fitondrana tampony zay tarehin'ny filoha andrajoelina nisy zany anisan'ireo fitaovana noentina de ny CVO
misy koa ny savony sy ny seau avana rano eo koa ny masque ho an'ny fiarovana amin'ny fikasikasion'ny olona ary misy koa ny pulvérisateur sy ny produit natao an'izany. Manamora ny fandraisana an-tanan'ny faritra ny ady amin'ny COVID-19 indrindra fanompoana aty amin'ny distrikan'ny Mandritsara. Ireto fampitaovana sy fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ireto hoy kosa ny governora ny faritra Sofia. Fisaorana lehibe no atolotrinay ato amin'ny faritra Sofia ny tondrasanao reto fanafody fitaovana entiny hiadivana amin'ny aretin'ny coronavirus ka dia mpitao any amin'ny filoham-pirenena amin'ny premier ministra izany fisaorana izany monsieur le ministre fa mankasitroka tompo. Nararao tenin'ny ministra Ndrandram-bahiny ihany koa nandritra ny fandalovany sy tany amin'ny renivohitr'androny ny nitsidika ireo fodrafitrasa napetraky ny fitondram-panjakana aty an-toerany. Anisan'izany ny hôpitaly manara-penitra ao Mahambo sy ny kianja manara-penitra izay hita fa efa manomboka miroa sy ny asa fanamboarana. Fepetra noraisin'ny CRCO teto Menabe ary nankatoavin'ny CCO Foibe ny tokony iverenan'ireo ankizy mpanala fanadinana an-tsekoly. Voakasika amin'izany, ireo mpianatra ao amin'ny T5 analan'ny fanadinana CEPE, ireo analan'ny fanadinana BEPC ary ireo ao amin'ny klasy famaranana analan'ny fanadinana bakalorea raha nivoalazan'ny prefen'ny Morondava dia miverina an-tsekoly ireo mpianatra ireo saingy tsy maintsy manajany ny fepetra amin'ny amianara-pahasalamana ny toeram-pianarana sy ny tompon'andraikitra isan-tsekoly Tsiakanavaka. Tapahana izany fa ary nankatoavin'ny CCO fa ho averina ny fampianarana eto amin'ny prefektura izany sy ny faritra fa ho an'ireo klasy d'examen ihany. Raha tsika lalana moa izany fa ho avy ny CEPE amin'ny volana septambra io dia izay koa ny fangatahan'ny homdraina sy ireo sekoly rehetra io na miankina na tsy miankina. Ny ankizy koa moa izany rehefa navela tsy nianatra nandritra ny 5 andro iny dia somary vanimbariana sasany tsy nanao révision intsony dia tsara izany a raha ohatra ka naverina ny fampianarana fa kosa izany a entanina isika rehetra mpanabe izany a ny tompona sekoly na miankina na tsy miankina io izany amin'ny fanjakana mba anaraka hatrany a ny fepetra izay tsy maintsy arahana izany a mahakasika an'ity amenara-pahasalamana ity. Taorian'io fanambarana io dia fantatra fa ny alatsinainy fahatelo ny volana aogositra izao no iverina an-tsekoly ireo mpianatra anala fanadinana ireo. Azony toeram-pianarana ihany koa atao ny mampiverina ireo ankizy ny tolakandro saingy tsy maintsy mijanona amin'ny 5:00 ny ora fianarana araka ny taratasy fampafantarana navoaka ny avy eo amin'ny adrin TP eto Menabe.